Miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy, ilay tompony izao rehetra izao. Ny fahasoavan'Andriamanitra no nahatoy izao aho. Izay indray lavana amin'ny lohatenin'ity video manaraka ity. Tenin'Andriamanitra izay voasoratra any amin'ny Korintianina voalohany toko fahadimy ambin'ny folo andininy fahafolo izay teny izay ary Paoly no niteny azy. Matetika no enontsika izany tenin'Andriamanitra izany satria rehefa misy olona mikarakara lanonana na ihany koa raisina mpandray na nony jobily mariazy sy ny zavatra samihafa dia misafidy an'io teny io ny olona manao hoe ny fahasoavan'Andriamanitra no mahatoy izao aho. Ary amin'ityan'io ity dia te hitondra fanazavana amintsika misimisy kokoa mahakasika an'io teny io. Voatsela akory izay dia nisy olona niantso ahy ary ny teny izy manao hoe mba te hanasa anao izay ozy izy amin'ny fandaharana izay ataonay. Dia mba mitantara eo ianao izany ozy izy ny anton'ny fahombiazanao hoe ahoana ny nahazahoanao ny fahombiazanao. Dia ny tenatena avotra ozy izy ao anatin'ilay tantara dia ny fanasongadinanao izany ny amin'ny hoe ilay mentalité mihitsy satria ny tanora amin'izao fotoana izao ozy izy tsy manana ilay toetsaina takiana intsony azahoana ilay fahombiazana. Ohatra izany ndren'ilay hoe rehefa manao zavatra dia manao zavatra hatramin'ny farany tsy mitsokady na misy fahasarotana aza dia tsy matahotra sy ny zavatra ohatra an'izay izany no tiany zareo avotra. Rehefa nandinika moa dia tena resy lahatra ny amin'ny hoe tsy tena izay mihitsy no anton'ny fahombiazan'ny olona anankiray fa tena hoe raha misy izany ny fehezanteny tokana hoe ambara hoe inona ny antony mahatonga ny olona anay ho tafita na hoe anana fahombiazana dia tena izay ny valiny hoe ny fahasoavan'Andriamanitra ary io ihany ny valiny marina. Fa raha ohatra ka misy zavatra hafa izany ambaran'ny olona hoe antony mahatafita azy dia tena hoe fahadisokevitra izany satria amin'izao fotoana izao moa mihazakazaka be ny karazana fampianarana ny développement personnel izay anindraindrana ny ezaka izay ataon'ny olona ho amin'ny fahazahoany fahombiazana. Tsy ratsy izany kanefa dia izao ny antsika kristianina dia ny ezaka izay ataontsika kely dia kely amin'ny fahombiazana izay azontsika fa tena ny fahasoavan'Andriamanitra no manohana azy. Ary izany mihitsy ny ambaran'ny Paoly amin'io teksta io manao hoe fa ny fahasoavan'Andriamanitra nahatoy izao aho. Dia toy izany manao hoe fa efa niasa fatratra mihoatra noho izy rehetra aho nefa tsy izao fa ny fahasoavan'Andriamanitra no niara-niasa tamiko. Izany hoe Paoly dia olona miasa be, miasa mafy fa dia izao rehefa tena tafavoaka tamin'ny plasy izay na izy azy anazy tamin'izany fotoana izany izy dia resy lahatra manao hoe tsy ilay asa mafy ataoko fa ilay fahasoavan'Andriamanitra niasa niaraka tamiko sy nanampy nanohana tamin'izay ilay ezaka samihafa izay nataoko izay no nahatoy izao aho. Izany hoe tsy izy izany no asandrany asongadiny fa Andriamanitra sy ny fahasoavan'Andriamanitra. Ary izany rany dia te hanazavana izany amin'ny saintsika mihitsiny satria indraindray tokoa mantsy rehefa misy ny fahombiazana dia aingana be tsika mitanisa hoe izao no anton'io fahombiazana io. Ary indraindray dia tonga dia ilay avy amintsika no asongadintsika hoe za rehefa manao zavatra dia ohatran'izao izay ny mahatonga anahy tafavoaka ohatran'izao. Ny fahombiazana moa raha fitinina kely angambany dia hoe ny fahombiazana dia ny fahavitanao ny zavatra izay mikasainao atao fotsiny. Rehefa tratranao izany ny tanjona dia izay natao hoe fahombiazana na ataoko fotsiny aza hoe classe de sixième ianao ka ny passe cinquième dia efa fahombiazana satria tratranao izany izay ny tanjona. Fa tsy voatery hoe ny fahombiazana dia hoe nahatsangana orinasa nanana an'izao fa rehefa nahavita ny zavatra izay nikendrenao ianao ary lasa lavitra tamin'izany ohatra dia efa izay natao hoe fahombiazana. Ka ny olana dia izao rehefa nitanintsika dia indraindray tsika kristiana raha izao tontolo izao dia izy tsy resaka an'Andriamanitra ao anatin'ny fahombiazana izany izy fa ny azy tonga dia ny maha izy azy le maha olona azy le toetsainy reny ny tonga dia arosony ataony eo aloha anehoana fa tena izy ny dadany sy mahery tamin'ilay fahombiazana izay nataony. Fa itsika kristianina riavana n'iza n'iza manontany ianao ny anton'ny fahombiazanao dia tena ny vali teny azo antoka indrindra sy tena marina indrindra tsao ny fahasoavan'Andriamanitra. Inona moa izany hoe fahasoavana izany? Ny fahasoavana dia zavatra fanomezana maimaim-poana gratuit don omen'Andriamanitra ho an'ny olombelo. Izany hoe tsy nisy ezaka avy aminao akory fa tonga dia nomenanao maimaim-poana fotsiny izy. Hitanareo grasy ny dikan'izy io ohatra ndreny hoe grasy présidentielle reny. Raha ohatra izany soka tonga ny faran'ny taona ohatra dia manome grasy ny filoham-pirenena
Dia ilay olona tany am-ponja tsy hoe niseza ka nataony fa tonga dia ny filoham-pirenena fotsiny ny safidy hoe izay olona nigadra mihoatra an'izao taona ka hatramin'izao dia avotsitra daholo. Dia izay ilay grasy nomena fanomezana maimaim-poana izay tsy nisezaka avy amin'ilay olona, dia izay natao hoe grasy. Ka ny fahombiazantsika dia ho azy avy akoa aminao androany fa be dia be mihitsy ny grasy, izany hoe ny fahasoavan'Andriamanitra mihodidina amin'io. Tsy misy fahombiazana manderery izany hoe ny toetsaiko fotsiny nahatonga nanahomby. Tsy marina izany satria izao voalohany indrindra raha dia izao ohatra nataoko hoe raha mpianatra izany izao ny raisintsika na niezaka tahaka n'inona azy ianao raha ohatra ka marary moa ianao raha tsy salama ianao fa faharovo foana dia inona ny dikany? Afaka nahatratra an'ilay tanjona ve ianao sa tsia? Be dehibe ny ankizy mba te ho lasa lavitra fa marary e. Ary faharoa koa raha mbola fianarina ihany ny resahantsika, manahoana ny resaka ara-bola, ianao mety hoe nanana fahasoavana izany hoe nomen'Andriamanitra ianao a ray aman-dreny afaka manohana tsara ny fianaranao. Ka raha tafavoaka ianao a tsy tena hoe noho ilay avy amin'ilay ezaka izay avy aminao fotsiny fa iny kely dia kely fa ilay fahasoavan'Andriamanitra manodidina an'iny nomen'Andriamanitra ray aman-dreny afaka nampianatra ianao. Fa be dia be mihitsy ny ankizy mba te hianatra, mba te hanohy fianarana fa tsy manana vola intsony ny ray aman-dreny. Dia amin'izay fotoana izay aza manambany'ny hafa mihitsy ianao hoe ny matoa nareo tsy tafavoaka dia izao fa matoa tafavoaka tsy fa misy fahasoavana nomen'Andriamanitra tombony ho anao tao ka tokony ho tsapanao izany. Dia tahaka izany koa na dia ataoko hoe ny sekoly izay ianaranao aza tsy mitovy mihitsy ny ohatra hoe izaho izao ny anipetraka tany Manaratsantra hoe tany amin'izany ambany vohitry Maharovoay izany a kanefa dia izao hoe na dia ny sekoly ianaran'ny ankizy ihany aza dia tena mampalahelo. Ka raha ohatra ianao ka nianatra tamin'izany sekoly izany na mianatra amina sekoly ambony atya any andrenivohitra ohatra na ampitan-dranomasina ny misy ianao dia mianatra amina sekoly tsara tarehy ianao a, izany rehetrarehetra izany facteur mahatonga ny fahompiazanao ho tafavoaka daholo fa tsy zavatra anankiray fotsiny. Dia tahaka izany koa na dia ny sakafo hohanina aza, misy anie ny ankizy mpianatra e na dia ny sakafo hohanina raha tsy zarizary dia izany zavatra any dia efa mampilatsaka ny tokony azahony an'ilay fahombiazana ihany koa. Misy ny ankizy a avy mianatra dia mbola miasa aloha, mbola miandry tsena, mbola mandeha mivarotra, mbola mibata entana. Ianao avy mianatra tonga dia mipetraka mianatra lesona fa misy mpanampy ao an-trano, aiza moa ianao tsy azo ny fahombiazanao anatin'izany? Izany zavatra any nefa tsy zavatra niezahanao izany, tsy zavatra niezahanao izany fa zavatra nomenanao maimaim-poana gratuit fotsiny tsotra izao mba ahazahoanao an'ilay fahombiazana. Ka izay dia mahatonga anay amin'ny teny manao hoe misy zavatra facteur be dia be ny mahatonga ny olona haomby ary ireo zavatra reo fa tena dinina dia izao hoe avy amin'Andriamanitra daholo fotsiny tsotra izao ilay izy. Mety manana fianakaviana ianao, nenito na dadato izay manaka tao izy a dia manohana manampy nanome anao freo ohatra andehananao mankany ampitan-dranomasina nanome anao vola samihafa na fahanao nanohy fianarana. Be dia be ny ankizy ny tsy manana an'izay occasion nanananao izay ary izay zavatra io dia fanomezana fotsiny fa tsy resaka hoe don hoe ahoe ezaka avy aminao mihitsy na hoe namanana ny mentalité tahaka n'inona aza ho ahy ianao averiko ihany izay manana toetsaina mijoro tahaka n'inona rehefa ohatra ka tsisy ny olona afaka anohana anao andehananao manohy fianarana dia inona moa ny azonao atao io? Fa dia misy zavatra be dia be ohatran'izany ao anatin'ilay izy. Hatramin'ny hoe internet ianao mety manana internet, ianao manana zavatra isan-karazany izay tombony ho anao ilay izy raha oharina amin'ny ankizy any ambanivohitra ny reseau ary tsisy akory any ambanivohitra ohatra. Dia aza manamafy mihitsy hoe matoa nareo tsy tafavoaka dia izao fa matoa tafavoaka dia izao fa misy facteur be dia be ao ambadika eo fahombiazan'ny olona anankiray io. Na dia ny fiaviana aza tsy mitovy mihitsy araka nambarako teny hoe ankizy no beazina tany ambanivohitra lalina be tany sy ny ankizy a izay no beazina any andrenivohitra ohatra. Dia be dia be ny zavatra mahatonga an'ilay fahombiazana ho tafavoaka sy tafavoaka ao anatin'izany. Mety manana namana ianao, nomen'Andriamanitra namana ianao izay manohana anao, manampy ianao amin'ny fianaranao ary mety nomen'Andriamanitra vady koa ianao, vady izay mamela anao hianatra, vady izay manohana anao, mitarika anao, mampahafantatra anao, manampy ianao amin'ny zavatra samihafa ary vady endrika io fa raha maditra koa ny vadinao a dia tsy tafavoaka koa na dia toko hoe hianatra tahaka n'inona eo aza. Izany hoe misy facteur be dia be izay tsy miankina aminao mihitsy fa tena miankina amin'Andriamanitra. Misy ny ankizy noho ny ray aman-dreny misaraka tratran'ilay hoe choc émotionnel dia tonga dia lasa simba tanteraka mihitsy ny moralany a dia lasa ohatrany hoe variana amin'izay izy amin'ny zavatra tsy misy dikany satria misy zavatra manky ao anatiny ao. Dia izany mahatonga ilay ankizy ho lasa tsy tafavoaka amin'ny fianarana satria ny saram-panambadiana ohatra ny ray aman-dreny. Ianao mety nanana ray aman-dreny ary natoko tsy nanana ray aman-dreny aloha mety nisy havana izay tena nijoro sorony ray aman-dreny teo anatrehanao mihitsy tao anatin'ny zavatra rehetrarehetra. Dia izany rehetrarehetra izany ao anatiny daholo
ary zany rehetra rehetra zany dia zavatra ety ivelany daholo zay tsy nisy hoe ezaka nataonao averika any fa fahasoavan'andriamanitra nomena anao maimaim-poana daholo lay izy. Ny avy amintsika dia ozy paoly ny asa fantatra, zany hoe misy ezaka ihany ataontsika fa tsy miandry izany fotsiny. Ny asa fantatra ozy izy, zany hoe nianatra mafy ah zany raha mpianatra, mba niezaka ihany aho nanao arak'izay vitako, fa rehefa tena diniako a tsy ampy zany fa tena reo le fahasoavan'andriamanitra be dia be isan-karazany izay nitsyvoatanisa rehetrarehetra ireo no tena nanoana an'le ezaka izay nataoko ka nahatonga anahy ho toy izao. Ary mila resy lahatra any amin'izany tsika kristianina ryhavana, dia mety ho tratra ny fakampanantsika dia hiteny manao hoe raha izany any zany ry pastera, andriamanitra mihitsy any zany manotonga ny olona anakiray tsy ho tafavoaka e, satria maninona no misy homeny an'ireo fahasoavana be dia be ireo dia misy ny tsy homeny an'ireo fahasoavan'ireo? Dia tsika tsy afaka ny anometsina an'andriamanitra amin'izany fa andriamanitra dia mizarazara araka izay tia nomena ny fahasoavana izay ananany. Rehefa ianao aloha no nomeny ilay fahasoavana samihafa dia misaora azy, fa io tsy afaka hometsika tsiny andriamanitra toy ny hoe fa maninona misy ankizy dimy taona dia maty, sasany dimy amby roapolo taona dia maty, sasany efa valopolo taona mbola tsy maty ihany. Fa andriamanitra no mizarazara an'io fa ny tombon'andro-pahavelomanao, ny fahasalamanao, ny zavatra dia tombony dia fahasoavana daholo zany, ka mbola omen'andriamanitra tombom-pahasoavana ianao zany. Ka nidikan'izay rehefa mba tafavoaka ianao, tandremisoa amavonao ny fahasoavan'andriamanitra, ka ny ezaka kely avy aminao indray no asongadinao. Fa miteza mihitsy anetry teny eo anatrehan'Andriamanitra, ka iteny tahaka ny Paoly manao hoe ny fahasoavan'Andriamanitra no nahatoy izao aho. Nisy any ny ezaka izay nataoko, nisy any ny fikelezanaina izay nataoko, nisy any ny toetsaina izay nitazomiko, kanefa dia izao hoe renirehetrarehetra ireny tsinitsinona raha tsy teo ny fahasoavan'Andriamanitra. Averiko ihany na manana mentalité takininina azy ianao rehefa ozy ny ray aman-dreninao hoe tsy mianatra ntsony ianao fa lasa ianao mianatra fa tsisy vola ntsony eto, zandrinao mbola firy reo rohatra hoe zao nampianarina, dia miteny aminao aho fa tsy maintsy mitady asa ihany ianao na dia mbola te hanohy fianarana aza, dia tsy tratranao ny tanjona. Dia amin'izay fotoan'izay nefa tsy hoe fotinao ilay izy fa izay zany no anjaran'izay olona izay, fa ianao kosa nomen'Andriamanitra tombony ianao ka mbola afaka manohy, afaka mbola tonga amin'izay tanjona samihafa izay ataonao a, dia aza mirehirery havana. Aza mirehare fa misy ny olona rehefa mahavita zavatra dia tena maneho ny tenany ho zavatra mihitsy izy hoe za tena rehefa manao zavatra dia izao, za ohatr'zao za ohatr'zao. Itsika kristianina aza menatra mihitsy fa zany no marina, milaza tsika any amin'ny hoe ny antony mahatoy izao ah, ny antony mahatoy izao ny fiainako dia satria ny fahasoavan'Andriamanitra, miasan'Andriamanitra. Ary io tsy amin'ny resaka fianarana ihany fa nataoko hoe amin'ny fanabadiana aza, matoanareo mivady mbola eo foana hatramin'izao, mbola tsy nisaraka hatramin'izao, dia ny fahasoavan'Andriamanitra fa diny io lalina, fa tsisy hoe ah satria za mandefitra be dia izay no mahatonga anay. Eny, mety mandefitra ihany ianao fa raha ohatra koa ny vadinao ka tsy tafapetraka taminao teo, misy facteur be dia be io ry havana, izay ilay facteur avy ivelanao fa tena don fanomezana maimaim-poana nomen'Andriamanitra antsika fotsiny letsika. Dia mahaiza daholo manetry tena ny amin'izay rehetrarehetra nanandratan'Andriamanitra antsika, fa dia ny valiny izany dia hoe ny antony fahaombiazan'ny olona anankiray a dia ny fahasoavan'Andriamanitra. Miezaka ihany izy, misy avy aminy ihany, fa izao kely dia kely izay fa avy amin'Andriamanitra ny betsaka, tsy voatanisa tsy voatonony eto daholo fa tena be dia be ny facteur izay avy amin'Andriamanitra omeny antsika maimaim-poana mahatonga ny fahombiazantsika ho tonga arak'izay kasaintsika. Dia mahere zaryhavana ho an'Andriamanitra rerany ny voninahitra. Amen.